ryh avako malala o um amn'ny tompo ho aminareo mandrakarivanye ny fahasoavany jesos a kristy tompotsika amen aza aodina ny anjara fiandrasana aza aodina ny anjara fiandrasana zany no asongadony myfinainantsika anio indray ry avako malala omybokon'ny ezekela to ty atramin'ny an-dininy fahafolo aza aodina ny anjara fiandrasana afatra manokana nentiny ezekiela mpaminany ho an'ireo mpitondra tao ami'ny fanjakana atsimo tao a joda izany efa nanomboka nanapatra ny fahefany ny mpitondra jiosy teo amin'ny vahoakany akoatra ny etra zay nakarina avo de avo de ny tadin'ny fomba rehetra itsetsefana ireo vahoaka madinikaa ny mpitondra tamin'izany eto de ambara manokana fa ireo mpitondra fanjakana tamin'izany no voalaza fa mpiandro ny israely arak'izany de andray an-tanana ny fitantanana ny olony andriamanitra ary de ho avy izy ampanjaka ny faefany ary ny fahefany izy andriamanitra mihitsy no apetra ny hitondra ny vahoaka lalana mizotra makany amin'ny fametrahana ny fanjakana teokratika lay fanjakana entin'andriamanitra no voalaza eto raha toizantsika ny famakina ny mofinainatsika de hitatsika eo fa tsy hoe ampitsahatra ny mpiandro ratsy fanay fotsiny andriamanitra fa izy mihitsy no andrai ny fiandrasany izy no maneo lay solofony davida hitondra ny vahoaka amin'ny fahamarinany sy amin'ny fahitsiny arak'izany di ambaran'andriamanitra lay mpitsara marina fa halany ny fitondrana tsy marina ny fampahoriana ny vahoaka ary ny fitsentsefana azy ireo tsy ankasitraan'andriamanitra ny fitadavana tombontsoa amin'ny tena manokana amin'ny fitantanana ny firenena ny fitantanana any olon'izy andriamanitra ambara fa tena hisoloza mihitsy aza miandry ireo pitsara tsy marina ireo mpitantana manaony tsy aradrarina ary ny faefan'izy andriamanitra mihitsy no hanaisitra ireo mpiandry tsy marina ireo za alo itantsika ami'ny andinyny faafito hatramin'ny andininy fahafolo ka de izao ny lazain' jehova indro avy amelon'ny mpiandro io indreao ka ampamoako ny amin'ny ondry izy ka esoriko tsy hiandry ny ondry intsony fanesora an'andriamanitra fa maizan'andriamanitra no miandry ho an'ireo zay manapatra ny fahefana manao kely tsymba mamindro manao vatotsindry aazany manao ambanymaso tsy hita ny valalabe uh, mandry tena andriamanitra no mahatsiaro o voatoitoiny amin'ny fika- fikas- fikasihana ireo madinikya madiniko ny tompo ireo hita tsy keto tsara mantsy raha mamahky ny andinyny fahatelo hatramin'ny faenina isika de to tsyrara iny to atao tsinotsinona atô hodina tsy hita reo vahoaka izay hoarina tahaka ny ondry tsy misy mpiahy tsy misy mpikarakara tsy misy mihevitra ary tsy nana tanterahany mpitondra ny andraikitra izay nany raana azy rehefa mijeritsika re avako malala ny tantaran'ny soratra masina de hitatsika any amin'ny testamenta vaovao fa ilay jesosy kristy zanak'andriamanitra mihitsy no mandray an-tanana ny fitantanana ny ondry izy no milaza manambarany tenany fa mpiandry tsara ary am'y mampiandry tsara azy de manolotra ny ainy izy amonjy ny sakaizany am'y mampiandry tsara azy de ambarany fa tsy misy ny mpiandry tsara ozy manolotra ny ainy amonjy ny ondriny ary de naseahony zany taminany loran'ny tena ny teny amin'ny azo fijaliana na nyony fa tsy mitady tambiny tsy mitady izay tombotsoan'ny tena manokana tsy mitady izay takalo avy am'izao tontolo zao izy fa miandro ondry tsotro zao noho ny amn'ny fitiavany ry havako malala ao am'ny tompo nomen'andriamanitra andraikitra manokany itondra sy si tantana firenena ava anao tsaroa fa misy andraikitra sarobidy iny andraikitra masina mihitsy arak'izany no nametrahan'andriamanitra anao ho takina sy si ho adinina ary ho tsaraina ami'izay ny tondranao ny ni olona ny tondranao ny vahoaka ny tondranao ny fireneny hotsarain'andriamanitra amin'izany ny tsiraray moa ava nanao zay nanranana nany raan'andriamanitra anao eo amin'ny izay faefananyomenanao faefanana ampindramanao ianao sa ny tadiny tombontsoany tena manokana ny hevitra izay mahasoany tena sy nanao ny izay hapatavy ny fianakaviana sy ny namanamana fotsiny any tsarovy fa andriamanitra lay tena tompony fahefana lay tompony tompo sy si mpanjaka ny mpanjaka de mbola hanam-pahefana aminao fa mety andraikitra raha-pivavahana ihany koa no men'andriamanitra atsika amin'ny adidy sy andraikitra samihafa zay raistsika eo anivon'ny fiangonana sy ny zara fanompoana sami hafa amin'ny fiandrasana ny ondron'andriamanitra de ento de mampitandrona andriamanitra ho an'reo izay manao ny asa fanompona ho fidediavam-bola fidediavana tombontsohany tena manokana fidediavana ny intere amin'ny endreo maro samihafaka mitady ny laza ny voninahitra iny mitady izay mahatsara ny tena fotsiny ka manadino ny asa fiandrasana ny ondron'andriamanitra tsarovo ry avako fa tsy sitrak'andriamanitra na tohinona na tohinona no ampiahaka ny ondrony ra ts'zany de izy andriamanitra mihitsy no andray faefana anatanteraka ny adidiny ary andray an-tanana ny ondrony amin'izany aokary samy hahatsiaro tena ho tompona ndraikitra eo anatrehan'izay nanyran'andriamanitra atsika na fahefam-piangonana naefa- na faefampanjakana na mpitondra fa firenena na mpitondra vahoaka na mpitondra uh, fia fa- fiangonana de samy hahtsiaro fa mpiandri mpiandryondrin'andriamanitra de eo an'andriamanitra irery an' ny voninahitra amen ivavaka isika ry jesosy mpiandro tsaro enao no mpiandro tsara manolotra ny ainy amonjy ny ondrin anao lay mpiandro tsara mahafa-po ny mangetaeta ary ny fananaona de vokisanao soa anao lay mitondra anay amoro rano fialan-tsasatra sy mamelomelona ny fananay misaotranao zahay ankehtriny kosy zay de maneo mandrakarivan'ny fahavononanay anao ny asa fiandrasan'ondry ka tsy anakalo zany am'y tombontsan'n tena manokana fafantatraony fanmonayvakanokanyzahay hoan'reompitondra firenena reo mpitondravahoaka reo mpitondra fanjakana na inona na inona ndraikitra omena o azy ireny atramn'zay everina e ambony indrindra amyfloapirenena atramin'ny andraikitra madinika indrindra any amin'ny vondrom-bahoaka hitsinjara-paefana ianao andriamanitra zay efa nanome 'ny faefana tamin'izy ireny ananan'ny fahamasinana tsy iombonany amin'ny faharatsina fa hanapahany hevitra kosa hanao ny tsara ho an'ny tany ho an'ny firenena ary hoan'ny vahoaka de manamasina tompo ny taninai syny mpitondro ao aminy amin'ny anaran'i jesosy kristy tomponay amen